Tantara Gasy. Ilay trano atsimo. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Josephine. Hovelomin'i. Vanintsoa. Lanto. Ioly. Miaraka amin'i. Faly. Rakoto. Ary Sinaiz. Tovo Razanamamonjy no nandray ny feo. Anjariva no nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Hum, ka ahoana tianareo ihany ve ilay toerana aloha? Izy aloha tsara e. Hmm. Mitokatokana sady be zava-maniry a. Eh, sady misy bozabozaka azo ilalaovana tsara kosa azo anaovana baolina e. Eny e, na bisikileta koa aza ange malalaka e, malalaka mihitsy e. Hum, toa ohatry ny mangina ka. Zao ve dia mangina ozy izy fanja ka. Fa maninona? Ery ananona ery vao misy tranoko. Koa io nga lavitra e! Tsy 300 metatra akory ange io raha misy e! Sady tsy aleo koa ve mba mitokatokana ohatran'izao toy izay fangaroharo be ireny e! Manahirana anie ireny e! Hitako. Sady ny fiaraha-monina indraindray mandreraka. Ilaina ny fiaraha-monina raha sanatria misy ny tampoka fa aza manao an'izany neniko a! Eny e, tsy laviko izany e! Fa misy ange ny olona sasany sarotiny e! Ny sasany indray a, tsy mahalala fomba. Misy aza ny sasany be tabataba miady lava. Lalàna ny fiaraha-monina izany fa tsy maintsy mifamela sy mifandefitra e! Dada, ry ve ny lakoziantsika? Aiza izany ry Tanjona? Ry trano kely anaty ala kininina andrefana misy varavarankely mpitaratra ry e! Aa, any inona any ny lakoziantsika e? Ny lakozia ato an-trano ihany ka. Eny alavitra be eny koa ve ny lakozia tsy aleo tsy misy e? Hum, ao aloha Tom ny entana fa maika handeha io chauffeur io e. Tandremo iny boatra batainao iny ry Tanjona fa misy zavatra mora vaky io an. Dadabe a! Ahoana anaka? Misy olona vao nifindra ange ao amin'ilay trano atsimo e. Ah, ah, vao nifindra? Inona tsara? Misy olona vao nifindra ao amin'ilay trano atsimo. Hortina, olona iza? Asa? Aiza moa nalalako an'ireo olona ireo ko? Hmm, hmm, hmm. Olona vahiny angamba? Vahiny? Hmm, dimy mianaka ry zareo. Ze zanany mianadahy, mitovitovy amiko ilay vavy, dia 12 taona angamba lehilahy kely na 11 taona eo ho eo. Ka fa hono hoa, taiza no nahitan'ny tompon'io trano io izy ianao? Rakotomanana ve? Tsy haiko. Za koa aza mba gagako. Izy tsy hoe narary dia lasa any amin'ny zanany any lavitra any? Ka izany ange no mahagaga ahy anaka. Ary efa herintaona io trano io no tsisy nanofa taorian'ny nandehanany ary tsisy nipetraka mihitsy anie e. Raha ny olona ety aloha tsisy hanofa an'io mihitsy e. Hitanao ary izany ka. Izay no ataoko hoe vahiny angamba. Hum, fa izao an. Ianao aza mitantara tantara n'inon'inona raha misy miresaka amin-dry zareo a! Inona moa no tantarako an'izany ry dadabe a? Asako. Ny hafa angamba no mety hiteny an'izany ko. Lasa andretrafo aloha ko. Andao anaka. Any ambony daholo izany tsika no matory ry dada. Ein, fa ny ato ambany atao lakozia sy efitra fihinanana ka. Hum, dia ahoana izany ny fianaranay ry dada? Aa, eh, rahampitso reninareo miresaka amin'ny talehan'ilay sekoly any e. Ay! Ah, soa fa vao manomboka ny taom-pianarana. Eny e, ka izay indrindra ange no nokendren'ilay talehanay amin'ny namindrana hiasa aty e. Fa ohatry ny tsy tiako raha mifindrafindra toeram-piasana ohatr'izao foana hoa dada e. Ka atao ahoana ary ry Fanja? Tsy maintsy ange rehefa affecté ohatr'izao e! Sa vitanao ary ny hisaraka amiko mandritry ny telo na efa-taona ka? An? Aiza kosa. Fa nga nefa tsy mahazo mangataka e? Mbola sarotra izany e! Sarotra. Aa, mandehana amin'izay matoa rehefa lany ny vary fa alina ny andro e! Hum, mandehana miakatra amin'izay nareo mianadahy fa za mbola niditra trano aloha e. Za koa hanasa an'ireto lovia ireto dia ho avy e. Mandrosoa akia, mandroso. Ie, manahoana ianao madama? Izy akia mamanay ah. Izy kosa ry neny no tiana ah. Ay! Namako miara-mianatra amiko. Ay ve! Faly mahafantatra anao. Manao ahoana Tiana? Salama tompoko. Tsara izany. Amin'ry trano avaratra tazantsika iry izy no mipetraka. Ay! Izy izany no akaiky indrindra antsika eto e. Ay! Ianao sy ny ray aman-dreninao? Aa, za sy ny dadabeanay ka. Ny reniko efa maty. Izany ve? Ndry, efa ela? Tamin'ny za 12 taona. Ary ny dadanao? Ny dadany hono tsy fantany e. Hay! Ah, fa hiakatra any ambony aloha izay ry neny fa hifanazava lesona kely a. Hay! Misy lesona mbola tsy nataoko mantsy dia ho hazavainy kely amiko. Andao ary e. Hmm, ka manahoana ny fianaranareo mianadahy? Mandeha tsara? Eh, sady le ramose Cyril ry dada tena tia be anah mihitsy fa kinga saina be hono ah. Hay ve, tsara izany fa tohizo e. Fa mampalahelo akory neny ity neny ka. Eny tokoa a! Lasalasa ny vavako tamin'ilay hoe dadany fa tsy fantatro ko. Vao roa taona hono izy nge dia nilaozan'ny dadany e. Hay! Dia narary ilay reniny taty aoriana dia maty raha vao feno 12 taona izy. Dia ny dadabeny izany no nitaiza azy e? Ie. Razaka no anarany. Sady mamelona azy no miantoka ny fianarany fa mandray pension hono izy. Dia rehefa maty izany ny dadabeny dia ahoana? Hum, dia tsy haiko aloha e. Zokiko herintaona izy, 16 taona izy iny. Hum, mafy ny kamboty fa izay no anaovana hendry sy mianatra tsara e. Sambatra ange nareo mbola velon-dray aman-dreny ohatr'izao e. Izaho hono hendry be any am-pianarana hoza ramose Cyril. Nefa vao herinandro monja ange izao no nianarako tany e. Ka mahafinaritra rehefa hendry fa atao inona ze zaza maditra moa e. Hum, tohizo fa tsara izany e. Gasy tia tantara gasy. Tsara fanahy sady tsotra be ilay olona ao ry dadabe a! Izany ve anaka? Hum, miara-mianatra amiko ilay Fanja zanany vavy. Hay! Fa hono aho anaka, tsy niteny taminao izy hoe taiza no nahitany ny tompon'io trano io? Hum, Ohatra e. tsisy resaka an'izany ka. Ary atao inona koa nefa izany e? Ka. Aleo izany resaka efa lasa izany ho any fa mandrebireby saina fotsiny ko. Efa herintaona izao milamina tsara ity. Eny e, ka asa moa ko. Zao e. Za angamba handeha lavitra amin'ny herinandro ambony iny e. Ho aiza ianao? Ka hianatsimo any aho. Hay! Hitondra ny tale ho any Fianarantsoa. Dia telo andro eo izay no haniko. Dia izay irery ve izany ry dada no eto? Ka nareo irery aloha fa vetivety ihany ange izany e. Ka tsisy namana miara-milalao baolina akory ange eto e. Ka nareo sy Fanja ka. Tsy mahay mandaka baolina io e, volley nge no hainy ry dada e. Hay ve dia volley zany no atao aloha ko. Hum, ka za ry dada tsy tia volley a. Eh, ô ry tanjona, resaka tsisy dikany izany. Zao e, efa lehibe izao se ry tanjona fa tsy zazakely intsony ka hidongodongo ohatr'izany e. Manampy an'i Neny sy Fanja tsara ato an-trano. Manjary tsy mahazo n'inon'inona amiko intsony ange e, hum. Eny ary e. Fanja! Ahoana tompoko? Mandeha ity gâteau ity mba atero kely any amin'i Tiana sy ny dadabeany a! Fa angaha neny nanao gâteau? Ie, nisy lafaoro tato dia nanao kely aho e! Hay! Aiza ary e? Io, io ao ambony latabatra ireo. Ah, faly ery izy izao raha vao mahazo an'ity a! Lasa neny a! Ie. Ary inona daholo ry neny ireo baoritra eto amin'ny efitra kely ambadiky ny lakozia ireto? Tsy mikitikitika ianao fa zavatr'olona daholo ireo an! Ah, olona iza izany ry neny a? Mety an'ilay tompon-trano tato angamba? Oay! Jereo neny ange fa kilalao daholo ny ao anatin'ity e! Izany? Angaha ilay tompon-trano manana zanaka kely ohatranay ka? Angamba? Oay e! Misy gorille tsara tarehy itsy. Aleo mba laloviko io ry neny a. A? Dia averina ao rehefa avy lalovinao a. Averina tsara amin'ny toerany. Eny ry neny a. Mody ô! Aiza izay olona? Ry Tiana, mandehana hoe jereo anaka fa misy mandondona anie izany e. Mody e! Fanja! Mandrosoa! Ry Tiana, iza izany e? Fanja ilay miara-mianatra amiko io ry dadabe a! Ilay mipetraka ao amin'ilay trano atsimo. Hay ve! Mandrosoa ary e! Mandrosoa anaka! Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao anaka? Teo hono misy gâteau kely ho anareo mianaka hozy neny. Odry! Dray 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 dray! Misaotra azy fa tena sahirana a! Lany vola nividy an'ity ve nareo? Ka tsy novidiana io fa namboariny tao ry dadabe an'i Tiana a! Odry! Namboariny? Ie! Neny mahay manao gâteau. Hay! Misy lafaoro ao? Lafaoro? Ie! Fa angamba an'ilay tompon-trano tao? Aa, tsy azy iny fa an'ilay... Azy iny ka, an'azy iny ka. Fantatro tsara iny lafaoro iny ka. An-dRakotomanana iny anaka. Rakotomanana? Eny e, izay no anaran'ilay rangahy tompon'io trano nipetrahanareo io e. Hay ve e! Fa, fa hono hoa. Eny tompoko. Taiza hono no nahalalan'ny dadanareo azy ary e? Hum! Toa mpanera no nahitan'i Dada an'io trano io raha tsy diso ako. Mpanera? Ie, mpanera. Nifindra aty mantsy izahay fa affecté eto Dada. Mhm. Sôfera ny asany, sôferan'ny talen'ny paositra eto. Hay ve? Ie. Dia ahoana hoa? Eny tompoko. Tamana tsara izany nareo anaka? Eny e, tamana ihany aloha e, hatramin'izao. Mhm. Toa tsara ihany ny tanàna saingy diso mangina loatra iny faritra misy anay iny ko. Mhm. Tsy maninona eny ka, izay anie eto akaiky eto ihany koa e. Fa za aloha andeha hody amin'izay ry izy mianaka. Eny ary e, eny anaka. Misaotra be dia be mantsy an-dreninareo e, mba lazao izy dia mampamangy eny e. Eny tompoko, mihinana finaritra e. Misaotra akia ry Fanja a. Gasy tia tantara gasy. Efa niakatra natory ve ianao teo ry Tanjona? Eny ry Neny a! Sao variana amin'ny lalao ao mantsy dia tsy tafafoha maraina indray ka ho tara a! Entiko matory miaraka amiko ity nounours gorille be ity. Dia tsy miteniteny amin'i Neny aho. Fa rahampitso dia averiko amin'ny toerany ihany ity ka. Manjary bediny eo raha fantany fa hoe nentiko ity. Hum. Iny Fanja fa miditra. Andraso aloha mody esona ka. Iny fa niakatra eo ambonin'ny fandriana izy dia nitaboka koa. Eh, zay, novonoiny ny jiro fa heveriny efa matory tokoa angamba ny azy oh. Ary aleo aloha hisalobina lamba ato dia hatory koa izahay sy ity gorille kely ity. Oay! Fa maninona akory aho no sintomin'ny fanja mafy toy izany ny lambako e? Mangatsiaka ahy izany. Ah, ah! Fa, andray, fa toa tsy fanja. Fa iza koa io? Izy io zazalahy kely mijoro mandinika ahy io. Andray, nalain'ilay ilay gorille taty amiko. Fa, fa iza ianao e? Anao nga iny kilalao iny? Oay, toa tsy miteny izy fa mandinika be ahy fotsiny. Fa taiza nidiran'io? Fanja! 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 Fa misy inona ry tanjona? Fa marary angaha ianao? Io, io. Inona? Fa inona ary ity tondroin'ny tanjona eo e? Io inona? Io, io, io zazalahy io, io. Aiza? Iny fa lasa. Fa aiza ary izay olona eo? Manofy angamba ianao ko? Aha. Tsy manofy aho fa teo izy ka. Fa misy inona ry Fanja? Maninona nareo dahy? Toa naheno an'i Tanjona niantsoantso aho. Voay ary Fanja! Hum, nanofy angamba Tanjona ry Neny ah. Lazainy fa misy zazalahy izany hono teo. Zazalahy inona? Teo izy ry Neny ah. Nisintominy mafy ny lambako dia taitra tampoka aho dia nalainy ilay gorille. Gorille? Inona? Le kilalao nalaiko tao anaty baoritra tao ambany iny. Nentiko natory taty ambony fa tsy mbola naveriko ange le izy e. Dia nalainy ve? Ee, nalainy tety amiko dia nibanjininy tsara aho vao nitsangana fanja dia lasa izy. Fa ahoana koa ary izany? Andraso e! Fa taiza ny kilalao izany ry Neny a? Tao anatin'ireo baoritra ireto izy. Ity eto ilay izy. Efa naverinao tato angamba fa tsy tadidinao ry Tanjona e? Ah, ry Neny a. Tsy mbola naveriko tao ilay izy fa nentiko niakatra tany ambony dia nentiko niaraka natory tamiko fa nafeniko sao bedin'i Neny a. Ka ahoana ary nahatonga azy niverina aty ambany ety anaty baoritra aty e? Raha tsy naverinao? Ka naveriny tao nge izany e. Naverin'iza? Naverin'le zazalahy teo. Aa, mandehana aloha miakatra matory fa nanonofy ratsy ianao e. Andao daholo. Ary matoria fa maika hifoha maraina. Andro amin'ny iray alina anie izao e. Matoria amin'izay ry tanjona. Fa i Fanja koa izany tsy mino fa teo le ankizilahy izay. Ankizilahy ohatry ny inona anefa izany e? Mbola zandriko angambany iny ry Fanja. Angamba izy folo taona teo fa za moa efa zoky ny herintaona. Manao t-shirt mangamanga ilay izy dia ah, short fotsifotsy. Dia ohatran'iza ny tarehany? Fotsifotsy izy fa ololo ny volony. Mitovy halava amiko mihitsy izy fa izy hafa ny masony fa somary hafahafa. Hafahafa ahoana e? Ka tsy haiko e, ohatran'ny hoe avy nitomany izany izy. Dia aiza nefa ny fomba hidirany ato nefa ny trano ary mihidy be daholo. Na io varavarantsika io aza ange mihidy karetsaka teo e. Ka izay mihitsy ange no tsy haiko e, izay ange mahagaga ahy ry Fanja e. Uhum, matoria e, nofy ratsy izany. Ataovy izay hatoriana fa vonoiko ny jiro rehefa avy eo a. Gastitan Taragas. Misaotra akia fa tsara be ilay gâteau a. Izany ve? Hum, nohaninay tamin'ny ronono ilay izy. Dada be aza tena nankasitraka. Izany? Tena mahay gâteau neninareo an. Mpanao gâteau matetika mihitsy izy ange e. Indrindra fa rehefa fety. Niasa tamin'ny pâtisserie izy taloha mantsy. Izany? Ie. Fa kisendrasendra no nahitany an'iny fitaovana iny tao dia nampiasainy aloha. Fa hono aky? Hum? Mpanao gâteau koa izany ilay Rakotomanana tompon-trano tao? Sa ny vadiny? Hum! Rakotomanana anie tsy manambady e! Fa ny zanany izany ilay izy? Angamba! Be dia be entana mibaoritra mantsy ao amin'ilay efitra kely ambadiky ny ny paravent ny lakozianay ao. Mety an'azy daholo angamba ireo e! Azy angamba izany ko. Fa nankaiza aloha ilay Rakotomanana e? Narary irery tao izy dia nalain'ny zanany nankany aminy any lavitra any. Fa nipetra-drery izany izy tao? Nipetra-drery foana izy tao. Fa tsy nisy zafikely ve? Ohatry ny misy kilalaon'ankizy be dia be kia ao anaty baoritra ao ah! Nisy zafikely ihany izy fa tsy mipetraka ela fa mandalo mitsidika dia lasa. Herinandro raha ela. Fa mahafinaritra an-dry ve aloha ilay toerana e? Eny e, mahafinaritra ihany aloha e, saingy mangina. Hum, sao dia tokony lazaiko an'i Fanja ary ny marina momba ny tantaran'io trano io. Sao dia tsy tokony hanafina aminy ary an. Nefa ingahy tsy avelan'i Dadabe mitantara n'inon'inona e. Inona re ny ataoko e? Tsy te handainga aminy aho. Andraso fa ho hita eo e. Rahampitso izao Dada no tonga dia mitondra zavatra be dia be ho anà a. Ary izaho koa angaha moa tsy hitondrany? Angaha ela irery ny zanany? Andao tsika sy Fanja hilalao baolina e. Volley? Ah, ka pasipasy. Raha volley dia manao aho. Alefa ary e. Ery amin'ny bozaka malalaka be ery a. Ndao ary e. Volley tsisy filet izany a. Alefa ary e. Za aloha andeha hiantsena vetivety fa eo nareo mianadahy a. Eny ry Neny a. Tandremo mandehandeha lavitra a. Eto ihany izay no milalao baolina ka. Ka alefaso amin'izay ary e. Alefaso ambonimbony ry tanjona fa iva loatra. Iny ary e. Dia iny koa ary. Oay kosa e. Ataon'i Fanja mafy be ilay izy. Humm. Any amin'ny varavaran'olona ilay izy. Oay marina. Oay. Zay ary hoa fa mivoha ilay varavaran'olona. Oay. Bedy tsara zao Fanja. Nga moa ao amin'io trano kely io misy olona mipetraka tsony? Jereo nge fa mitanatana be ilay izy e. Aiza? Hum. Akaton'ny Fanja ange anio fa bedy eo tsika. Hum, andraso ary. Oay koa izany korotan'entana ato. Sady bobongolo no maimbo be. Fa inona ny ao ry Fanja? Hum, tsisy niniana ato fa Oay, tena taitra aho marina. Fa misy inona e? Inona izany nianjera izany? Io, io kavina io. Kavina? Aiza? Io e! Io vita sary sikotra amin'ny hazo eo amin'ny tany io. Io nianjera teo. Mety voadonan'ny varavarana angamba. Dia atao ahoana io ry Fanja, ampakarina ve izany io? Hum, aleo eo ihany ka. Tsy maharay an'io aho. Ary maimbo be ato izany sady mikorotana be. Hita hoa. Inona daholo izao ireny mihantona ireny? Sady vovoka be fotsiny ny ato. Hum, andao tsika handeha ka. Aleo aloha hidina ity varavaran'olona ity. Ary maninona koa ary ity no tsy mety e? Andraso e! Oay! Ohatry ny misy zavatra manohana azy ato ambany ato izany. Ka io poketra kely io ka tsy hitan'i Fanja ve io e? Ie! Ity porte-monnaie kely ity tokoa. Hum, aleo asorina aloha ka. Izay. Oay e! Ary toa tsara tarehy be ny poketra kely iny izany. Asio ve ry Fanja? Andraso aloha esorina ny vovoka e! Zay. Oay e! Aleo ino anah ry Fanja? Hum! Zavatr'olona ity tsy maintsy averina ato ihany. Ary iny no mipetraka amin'io? Jereo nge, Aiza? toa soratra e! Anarana io. Mety le tompony angamba. Iza hoe ry Fanja? Andraso e! Onisoa. Hum! Vehivavy no tompon'ity poketra kely ity. Hum, fa aleo averina atsipiko ery ka. Zay. Dia hidino ity varavarana ity. Ary andao hiala eto ka. Sady maimbomaimbo ao izany e. Fa hono aky, hmm? Iza aky ny olona mipetraka tamin'ilay trano kely andrefana anaty alalakely io? Tiana! Henondry ve ny teniko e? Azafady fa variana be aho. Ilay trano kely andrefanareo? Ie. Rangahy lehibe izay no mipetraka tao. Ny sasany milaza hoe mpamosavy mpilalao ody ratsy izy. Izany ve ki? Dia ny sasany miteny hoe mpandrafitra izy. Amin'ilay izy mikapokapoka maritoa ao an-tranony ao indraindray henon'olona foana ko. Hum. Manambady aman-janaka? Hum. Izy irery no mipetraka teo efa ho an-taonany maro. Ka an'iza izany ilay porte-monnaie kely hitako tao? Hum. Fa angaha ndry niditra tao? Ka sendra ny vola ilay tranoko. Voadonan'ilay baolina nilalaovana izy tanjona ny varavarana dia niditra tao aho nanidy azy. Asa! Mety any ankizy sendra niditra tao angamba koa ilay... Asa! Mety any ankizy sendra niditra tao koa angamba dia nilatsaka tao ilay iziko. Ka misy anarana ange akia ilay izy e! Hoe Onisoa. Hein? I Onisoa? Eny hoa! Ary toa taitra be akia ndry fa maninona? Fantatr'i ndry nga izany Onisoa izany? Tsia, tsy fantatro. Hum, ohatry ny manafin-javatra amiko ary ve tiany izany? Ohatry ny hafahafa be izy. Dia iza akia ny anaran'izany rangahy tao izany? I Gema no nataon'olona anarany. Gema? Hum, lehilahy lava vaventy izay izy, be volombava be. Efa lehibe? 60 taona teo eo angamba, mbola zandrin'i dadabenay izy. Efa ela izany izy io no tsy nipetraka tao intsony e? Herintaona teo eo angamba. Voalaza Rakotomanana tompon-tranonareo io no niala tao dia lasa koa izy. Mety mbola hiverina ao izy izany raha izany e? Hum! Izy indray aloha tsy hiverina ao intsony e! Satria nahoana hoy izy ndry? Satria efa maty izy. Hitan'olona tany anaty rano ambany andrefana lavitra tany ny fatiny ary nalevin'ny fokonolona tany amin'ny fasam-bahiny. Oay! Tantaraiko zavatra dadabe. Hoe ahoana anaka? Niditra tao an-tranon'i Gema hono Fanja. Inona tsara? Nivotsina hono ilay varavarana e. Toy izao ny fitantarany tamiko. Ka izao ny anaka e. Hmm? Ohatray, i Onisoa. Fa manina any an-tranon'i Gema i Onisoa e? Asa, mety ny rahan-dreniny tany angamba. Hmm. Tsy maniraka ny zanany amin'izany se heno. Tsy maniraka any mihitsy izy. Ny fahatahorany an'i Gema aza hahafaty azoko. Fa ahoana fotsiny ary no tokony hahatongavan'ny porte-monnaie an'i Onisoa any an-tranon'i Gema e? Ka Asa aloha e, tena izay indray aloha anaka tena tsy fantatro mihitsy an. Gema ohatran'ny masiaka be iny ve dia hety hanatona azy Onisoa? Na hoe ny vahiny aza raha sendra tsy teo ny reniny? Ka humm, tsy manatona an'iny ireny ankizy ireny anaka, izay ange no tena mahagaga ahy mihitsy aloha e. Esy e. Hum. Ndeha haka rano aloha aho e. Ah, fa hono aloha anaka, niteny zavatra tamin'i Fanja angaha ianao io? Humm. Izay ihany no resakay. Hay ve? Izay nambarako tamin'i dadabe teo izay ko. Oay. Za mino ry dadabe fa na ho ela na ho haingana, tsy maintsy fantany ny tantara rehetra. Efa tonga angaha dada ary neny? Ie, efa tonga izy. Dia nitondra zavatra be dia be ve? Ie, nitondra zavatra be dia be ho anareo mianadahy ka. Fa izao aloha e, hendry tsara ve teto e, an? Oay, manao ahoana dada? Tena hendry be izay ka. Ay, tsara izany. Ka izao e, tero any ambony aloha ny kitapo ao amin'iny ao fa ao ny voan-dalana e. Za mbola handalo any am-piasana vetivety. Manao ahoana dada? Ah, manao ahoana Fanja? Lasa aloha izany fa zay a, zay fa lasa aloha. Fa mbola ho aiza indray ary dada indry neny a? Hanatitra taratasy any am-piasana vetivety izy e. Andana aloha atery ny kitaponao dia avia aleo ampio aho hanao an'ireto zavatra ireto ry Fanja. Matoria ry Tanjona fa efa alina be ange ny andro e. Mbola ilaozana manao sary foana ve rangahy? Efa hatory mihitsy ange za zao e. Zahay vita ny volombavan'ilay olona. Jereo ny Fanja ange, mahay sary be ahy e. Aiza? Antsy, sarin'olona ratsy be mampatahotra be io. Mitovy amin'ny gema angambany io. Gema? Gema iza izany ry Fanja? Ah, izay rangahy mpamosavy izay. Fa angaha koa misy lehilahy mpamosavy ka? Koty, nahoana no tsy hisy? Hum, andeha hatory aho ka. Matoria hoa. Bedin'i Neny eo ange raha mbola hitany hoe tsy matory eo e. Gasy Tantara Gasy. Re, fa inona koa ary nanaitra ahy teo? Fa amin'ny firy izao e? Oay, amin'ny roa alina. Izany, izany ilay zavatra nanaitra ahy teo. Feon'inona izany e? Ohatry ny hoe olona mikapokapoka amin'ny maritoa izany ilay izy. Eny e! Fa avy aiza ary izany feo izany? Sa dada no manamboatra zavatra ao ambany ao? Nefa amin'izao andro alina be izao ve? Hum! Andraso e! Hum! Tena tsy mba avy ato an-trano mihitsy izany feo izany fa avy any an-tokotany ka. Andraso ity kolofoko eto am-baravarankely eto. Aiza? Tena avy ao amin'ilay trano kely io izany feon'olona mikapoka maritoa izany. Oay! Ary toa, toa misy jiro mirehitra ao amin'ilay trano kely. Fa iza koa no ao? Hmm, tena misy olona ao. Misy olona mively maritoa amin'ny andro alina. Matahotra aho. Andriamanitra ô. Fa, fa iza ary? Dia hiverina hatory aho ka. Ohatry ny matahotra aho. Ary aleo saromako ny lohako. Dia tapeniko koa ny sofiko ka. Zay. Midina misotro dite fa tara e. Eny ry neny a. Natory maraina indray angaha i Fanja izany androany io? Ohatran'ny somary narary ho any an-dohako alina ry neny a. Hay. Fa hono ary neny? Ah. Nareo ve tsy naheno zavatra alina? Zavatra inona? Olona mikapokapoka zavatra tany ivelany tany. Hum, tsy mba naheno an'izany aho an. Ary dada ve naheno? Fa mikapokapoka zavatra ahoana koa ry Fanja an? Mm, ohatry ny olona hoe mamanjika hazo amin'ny maritoa. Eh, tany an-tokotany ve izany? Ie, alina. Tamin'ny roa alina. Hum, tsy naheno an'izany mihitsy aho e. Fa ahoana koa ary izany e? Za irery izany naheno an'ilay izy e. Fa maninona? Sotroy ny dite fa mangatsiaka e. Feon-javatra hafa angamba no renao ka. Ny orana koa anie ohatran'ny avy alina e. Sady iza koa no olona hikapokapoka any an-tokotany amin'ny andro amin'ny roa alina e? Sa mety ry Tiana angambany? Ry Tiana koa ve dia ho heno aty e? Ie, koa ny feo ange mety manako e. Tsy te hiteny aho fa tao amin'io trano kely andrefana io ary nisy jiro nirehitra alina ko. Ary sao dia mba misy olona miditra ary ao isan'alina. Satria ilay trano tsy mihidy tsara akory. Hum, lasa aloha fa haingana koa nareo dahy fa sao dia tara eo e. Zay fa lasa. Fa maninona akia ndry a? Toa ohatran'ny mangingina tsy be resaka firy tsy toy ny isan'andro. Hum, mieritreritra zavatra akia za. Zavatra inona? Tena sûr ve akia ndry fa maty mihitsy ilay gema? Faty nefa avy tao anaty rano, efa nibotsina be. Fa ahoana? Matahotra angaha ndry? Hum. Tena tsy hitantara amin'i Tiana kosa ny zavatra reko alina aloha e. Sao dia lazainy fa adala eto aho. Fa inona ary ny antony anontanian'i Fanja an'izany? Sa misy resaka henony? Ary manao sary sikotra koa izany izy tao? Ie, mandrafitra sy manao sary sikotra. Nahita kavina aho mantsy tao. Kavina vita sikotra hazo. Nianjera ilay izy dia tamin'izaho ilay niditra tao iny. Ny fiasanany koa mbola tavela ao daholo. Dia tsy niteraka izany izy ary tsy manan-kavana mihitsy? Izy tsy niteraka ho ahy e, ary tsy manan-kavana koa. Matoa izy tsy nisy mpitsidika fahavelony, ary tsy nisy mpanontany mihitsy nony maty, nefa folo taona nipetrahany tao. Tokony nalain'ny havany ny entany raha nanana fianakaviana iriko. Fa nanofa izany izy tao? Azy mihitsy io trano io ka. Izy no nanamboatra azy. Asa? Mety tany novidiany taman'olona angamba io nanorenany azy io. Dadabe no mety mahalala. Hay ve e! Lahy lalao baolina e! Hilalao baolina letsy ah! Hilalao baolina hoa tsika sy ialahy! Ah! Fa iza le niteny teo sa nanonofy indray ve za? Oay marina! Toa io indray le ankizilahy tompon'ilay nounours gorille. Io mijoro io izy. Ise angaha le niteny teo? Iza kay ny anaran'i se? Toa tsy miteny izy fa mitsiky fotsiny. Ny andro ange mbola alina fa rahampitso tsika milalao baolina e. Fa aiza aloha ianao no mipetraka e? Mankanesa eto rahampitso an? Zany e? Tena tsy niteny izy fa nitsiky dia lasa. Mbola le sorta fotsifotsy sy t-shirt mangamanga ihany no nanaovany. Misy soratra hoe RM eo amin'ny tratran'ilay akanjony ary tsy manao kapa. Veloma ary se e! Zay fa rahampitso an! Tsy mianatra any hariva. Fa iza koa ty resahan'i Tanjona? Ka le ankizy lahy e, mbola miverina teo indray nge izy e. Fa ankizy lahy iza e? Le niseho tamiko tamin'le ndre mandihy iny ihany e. Tsy mino indray izao Fanja. Fa taiza izy? Nijoro teo afovoany teo izy ka. Dia, dia inona no teneniny? Hilalao baolina hono izay dia nasaiko niverina izy rahampitso hariva fa tsy mianatra aho rahampitso hariva. O ry Tanjona a! Fa ankizy iza ary no hiditra amin'ny andro amin'ny 12:30 alina ato an-trano e? Sady jereo fa mihidy karetsaka be nge io trano io e! Ka tsy haiko ry Fanja fa teo aho izy, tena marina ange izany e! Tena tsy mba mandainga amin'izany aho. Bedin'i Neny ange raha vao mandainga e! Fa ahoana koa ary izany? Tsy mandainga tokoa aloha tanjona fa fantatro e! Bedy izy raha vao mandainga ka matahotra an'i Dada sy Neny. Dia niteneniny anao ve ny anarany? Ah, nanontaniako ary izy hoe aiza nareo mipetraka dia tsy niteny izy fa nitsiky fotsiny. Nanonofy angamba tanjona ka. Toa tsy mba fanaony nefa ny manonofy toy izany. Nanao an'le sorta fotsifotsy nanaovany tamin'le ndre mandinika izy e. Dia t-shirt mangamanga misy soratra hoe RM ngeza be teo aloha. Mhm, ary matoria amin'izay ka. Mbola hifoha maraina hianatra ange e. Ary le jiro hitako nirehitra tao anatin'ilay trano kely sy le feona maro tokoa ary ahoana? Nisy olona niditra koa izany tao satria gema efa maty. Toa mifono mistery betsaka koa ity tanàna ity ka. indray izany? Tena ilay feona maritoa indray izany. Andraso e! Ie, io fa mirehitra indray ilay jiro ao amin'ilay trano kely. Andraso vao azoko mihitsy Dada sy Neny ka. Dada sy Neny a! Dada sy Neny! Iza izao e? Iza izao? Za ihany e, i Fanja. Fa misy inona e? Ovoy kely aloha azafady e. Fa ahoana e? Fa misy inona ry Fanja? Marary angaha ianao sa i Tanjona? Izany. Henonareo ve izany e? Henonareo tsara ange e? Eny tokoa. Fa avy aiza izany e? Izany ilay fihaona maritoa noteneniko anareo. Mhm. Avy eo amin'ilay trano kely andrefana io aho. Jereo nge e! Jereo avy eo am-baravarankelinareo eo fa misy jiro mirehitra ao anatiny ao e! Aiza izany ry Fanja? Jereo nge e! Jereo hoe izany. Ie, misy jiro mirehitra tokoa ao. Hitanareo? Ohatran'io ihany ilay henoko sy hitako indray alina iry. Misy olona ao izany? Ah, ka mety misy olona miasa ao angambako. Ka amin'ny roa sy sasany alina ve? Tamin'ny roa alina koa anie ilay indray mandeha iny e. Tadidiko tsara mihitsy. Hay ve ka mety miasa alina izy e. Tsy haiko ohatra mety hoe manenjika zavatr'olona angamba na ohatr'izany e. Ka ilay rangahy mpandrafitra tompon'io trano io nge hono efa maty e. Dia tsisy mipetraka intsony io trano io nandritry ny herintaona. Ka mety olon-kafa e. Asa mety fianakaviany angamba matoa miditra oko. Ka tsy manan-kavana ange Gemy e. Maty an-drano izy. Ary ny fatiny ary hono tsy nisy fianakaviana tonga naka azy akory fa nalevin'ny fokonolona any amin'ny fasam-bahiny. Fa iza daholo ny tantaran'izany taminao Fanja a? Tiana! Razaka dadabe aloha no isan'ny nialotra ny fatiny. Tao anaty rano tary ambany andrefana tary izany. Ary efa tena simba be. Mhm. Ka olona mpangalatra izany ianao e? Izaho aho mieritreritra hoe sao dia sao dia lolo kosa e. Mhm, mandehana matory fa lolo inona koa e. Tsy maintsy olona anao ry Fanja. Njay tokoa fa nijanona ilay kapokapoka. Dia jereo fa maty koa ilay jiro. Hitanareo izao. Mhm. Ary lasa matoa fa hianatra ange rahampitso e. Eh, Idio trano ramatoa, zay e. Dada sy Neny a, tonga ato indray ange ilay ankizilahy kely alina e. Ankizilahy iza koa izany ry Tanjona a? Ilay hitako tamin'iny ihany e, mbola niverina tonga izy e. Inona daholo re izany e? Tantarao azy ary ry Tanjona. Dia izay ilay izy ry Dada. Mhm. Na nofy se ry Tanjona. Efa te hanana namana lahy kely hilalaovana baolina mihitsy angamba ingahy tiako. Tsy nanonofy izany aho ry Dada. Zaza ange niarina e. Oh ry Tanjona, ka misy ange olona manonofy dia miarina e. Izaho hoa nanao hoe nanonofy koa izy tamin'ilay gorille e. Oh ry Dada sy Neny a! Hmm? Sao dia mba misy zavatra hafahafa ihany ary ity trano ity e? Zavatra inona ry Fanja a? Masa! Ny eritreritrareo mianadahy efa lasa lavitra. Sa sao dia hein, nijerijery film atao indray a? Oh, tsy nijery an'izany zaiko. Fa mpanery iza aloha no nahitan-dada an'ity trano ity aloha e? Any le ramatoa mipetraka ary ambony soa ary izay izy e. Efa niera tamin'ny tompony hono izy. Ka nahoana no tsy nisy nipetraka tato nandritry ny herintaona? Raha tsy isika? Nefa ange tsara ihany ity trano ity e! Hum, dia tsy haiko. Asa, mety hoe tsy zakan'ny olona angamba ny hofantrano, tsy fantatro. Hum, tsy mino an'izany aho ry dada ka. Eh eh, mandehana mianatra fa tsy izany indray no dia atao hampiasa saina eo e. Lasa ry Tanjona a! Anaovy ny tablette dia alaivo ny kitapo dia lasa. Eny ry Neny a! Misy zavatra tiako tantaraina an-dry ry Tiana. Inona? Zavatra betsaka fa andraso aloha amin'ny récréation dia malalaka tsara isika. Izao efa akaiky hiditra mantsy. Eny ary e. Hum. Izay ary fa misy resaka henon'i Fanja tamin'ny olon-kafa tany angamba ka. Dia hanadihady ahy amin'izay izy izao dia inona no lazaiko? Za ty voafetra tsy hiteny. Hum. Andraso aloha ho hita eo ihany izay lazainy e. Tsy izay akia. Marina ve ry Fanja? Nisy an'izany tokoa ve? Eny hoa. Andriamanitro. Inona ny dikan'izany? Dia ahoana akia Tiana? Ka ahoana ny eritreritrin-dry amin'izany? Inona ny eritreretin-dry aloha momba an'ilay ankizilahy kely hitan'i Tanjona e? I Andry, tena i Andry zandry Monsoa izany. Fa ahoana ary e? Tiana! Inona ho ahy ny eritreritrin-dry e? Toa tsy miteny akory ky ndry fa toa gaga be fotsiny a! Ka tsy haiko mihitsy izay anton'izany aloha e! Ary sao dia mba misy lolo ary akia io trano io e? Asa! Andriamanitro! Dia tena izany tokoa ve? Fa ty hoe olona mively maritoa eny ndry koa ny loza sy ilay hoe misy jiro mirehitra. Eny hoa! Hitanay mianakavy rehetra tao an-trano sy henonay mihitsy nge e! Afa-tsy Tanjona aloha e, izy tsy naheno. Izy matory. Dadanay manao hoe mety olona miasa alina hono. Dia olona iza? Efa herintaona ange hoa io trano io tsy nisy nipetraka koa e! Asa! Ka izay nge akia no nahagaga ako. Inona daholo ary izany mistery izany e? Ary maninona raha... Raha... Raha ahoana akia? Raha andao hojerentsika ao e! Rahoviana? Raha alina ve? Aa, amin'ny atoandro aloha e! Miditra ao tsika. Tsy atao hitan'ny olona fa tsika sy ndry irery. Jerena fa raha misy miasa alina tokoa toa mora fantatra ka. Tsy maintsy misy fantatsika ao na potipotika azo tavela na fiasana mipetraka. Ka ahoana? Sa ndry? Ao ange mazava be amin'ny atoandro e, amin'ilay varavarankely mpitaratra. Efitra iray ihany io trano io fa tsisy rihana tsinona ko. Ka andao ary e. Dia rahoviana anefa? Amin'ny andro tsy maha eo an'i Dada sy Neninareo ko. Ka Dada hariva be foana vao tonga avy miasa ko. Neninay mety variana any an-dakozia ohatra, amin'ilay isika mirava amin'ny efatra iny. Zoma izany e? Inona moa androany? Alarobia. Aleo zoma izany e! Zoma isika mirava amin'ny efatra. Dia izao an, mihodina any ambadika be any aho, dia mipoitra avy any andrefan'io trano io. Eo aho no mitsikilo sy mi-signale an-dry. Dia izaho koa izany tsy maintsy manodidina satria raha tonga aho dia manitsy dia tazan'i Neny sy Tanjona. Ie, ka ny varavarana sy ny varavarankelin'ilay trano an, mitodika miatsinanana manatrika anareo mihitsy ko. Dia tsy maintsy ho tazany ihany nefa rehefa miditra ao tsika roa. Misy varavarana anankiray kelikely avy ary ambadika ary dia any isika sy ndry no miditra. Ay, eny ary e! Fa ny fomba hialako ao an-trano ary ahoana indray e? Lazao hoe ho any amiko ndry e! Hum, izay tokoa angaha. Za ndry hilaza amin'i dadabe hoe ho any amin-dry. Ka raha tratra amin'izany moa dia ahoana? Loza ity fitiavana te hahalala zava-miafina ity ko. Lasa mandainga mihitsy ika. Zay izany e! Zay fa andao aloha miditra fa maneno ny sonnerie e! Tonga ato ambadik'ilay trano aho. Ary andraso. Ie, io Fanja fa mipoitra eo am-baravaran-dry zareo. Ary aleo omeko signal. Zay ka. Hitany tsara aho. Iny fa lasa nianavaratra. Ary aleo andrasako. Tiana! Avia e! Eto amin'ity varavarana ity tsika sy ndry no hiditra. Mivonka io. Andraso aloha andramana e. Izay fa nivoha. Eny tokoa. Ary andao hiditra. Ho aiza ny fofona ato? Hay, tena maimbo be hoa. Tena maimbo hafahafa mihitsy ka. Lakozia an'izao ity efitra kely misy paravent nidirantsika roa ity an. Dia ato ilay efitra anankiray. Oay tsy hivofoka. Eny akia. Tena matevina an. Korotan'entana izao. Fandriana iray, latabatra, seza roa dia dabilio ary kaomaody kely anankiray. Etsy amin'itsy latabatra kely itsy angamba no fandrafetany e. Aiza? Ty e, jerendry. Misy tsofa mipetraka io. Eny tokoa. Dia tandramokotra ary antsy anankiray. Izay ihany ny eto izao ko. Dia tsisy maritoa sy fantsika ve? Hum! Ndraso fa misy vata hazo be itsy mipetraka ambany latabatra itsy. Ao angamba ny fiasany e. Hum! Midy gadana aty. Tsy eo ve ny lakile? Hum! Tsy hitako ato e! Fa raha izao zavatra tazana izao an, tsy hitako mihitsy izay hoe zavatra nirafetina tato. Ary ilay jiro, ilay jiro mirehitra. Labozia angamba ilay izy na lampe pétrole fa manjavozavo tsy ohatry ny jiro ampoule. Andraso indray ary aloha jerena e! Hum, tsisy e! Tsy mahita na labozia na lampe, na briquet sy afokasika akory ary, na ato na atsy an-dakozia tsy misy ka! Hum, etsy amin'ny tany etsy le le kavina lazaiko an-dry. Ohatry ny tena izy e! Ary iretsy milahatra ambony iretsy angaha tsy hitan-dry? Misy isan-karazany, kely sy lehibe. Fa atao inona daholo ary ireo? Sa amidy? Asa na amidy na atao haingon-trano angamba? Hum! Andao akia handeha ka! Mahasempotra be izany ato. Ndao ary e! Kay! Fa naninona? Ny tongotro! Kay! Fa maninona e? Tsy haiko fa misy zavatra nanindrona ny tongotro. Aiza? Aiza? Misy fantsika angamba ao ambanin'io tapis tonta be io. Esory hoe io. Ie! Io tokoa. Fantsika mitsatoka amin'ny gorodona miranirano be. Tena nandeha rà mihitsy ny tongotro. Andray! Fa maninona eto koa nefa ity fa... Ay! Vanja! Latsaka ny tongotro! Misy lavaka ato ambany gorodona ato. Sintonio akia! Sintonio akia za Vanja! Ino ary e? Zay! Tena kiaka be mihitsy ny tongotro. Fa lavaka inona koa io e? Asa, jereo fa toa lavaka lalina be mihitsy anie izany e. Sady tsy hain-dry ve izany fofona izany? Fofona inona akia izany? Andriamanitra o! Fa fofona inona tokoa akia izany? Hein? Andao hiala eto ka! Andao hiala eto marina ka! Poa! Mahatsiravina be! Gasy Tantaragasy. Audrey, ary inona koa ity mampiondrika anao anaka? Naratra ny fantsika tary ny tongotro. Ka asio alikaola haingana e! Diovy tsara anefa aloha an, alohan'ny hanasivanao alikaola azy. Ndry, Ortina, inona koa izany fofona manara-damba be aminao izany e? Ka nianjera mihitsy aho. Nianjera? Ka mandehana mandro mihitsy ianao aloha fa tena tsy zaka izany ka. Tena loza ity fa manaraka hatraty ilay fofona. Eh! Maimbo be ry neny ny akanjon'i Fanja. Shh! Ento aty io serviette savon mandry io fa andeha handro amin'ny douche aho. Ary aza be teniteny eo fa tsy omeko chocolat io intsony aho. Oay! Fa iza koa ity zazavavy tany mihazakazaka manantona aty? Mivoaka ao amin'ilay trano kely. Ary iny an-tanany iny ilay poketra kely hitako tao. Oay, miantso vonjeo ange izy izany e. Matahotra mihitsy izy. Misy olona manenjika azy iny. Lehilahy lava rantsanana be volombava be. Ikema! Enjehiny amin'ny antsy ilay zazavavy. Tsia! Tena tratrany! Vonjeo! Vonjeo! Frantsa! Frantsa! Fa misy inona ry Fanja? Vahao ity! Andriamanitra ô! Tena, tena nanofy ratsy aho. Voay aho ah! F'inona daholo no mahatonga anareo mianadahy hanofy lava ohatr'izany e? Hum, tsy haiko ry Neny ka. Za aza mba gagako. Ka zany ange ny ataoko hoe sao dia misy lolo ity trano ity e. Mm, aa, aza zany hoa natao ao an-tsaina. Ka zao e. Uh, andraso fa ho anontaniako mihitsy le ramatoa naneran'ity trano ity tamiko e. Aha. Ho eny amin'iny Ambonisoa eny aho. Raha zay zay no anarany. Dia ho anontaniako azy ny momba an'ity trano ity. Hoe ny olona nipetraka tato sy io trano kely andrefana io. Ary maninona ary raha dadabe an'i Tiana no resahan'i dada e? Izy koa mety mahalala zavatra fa efa ela nipetrahana teto. Ka andraso aloha hanontany an-dRazay e! Izy no mahafantatra tsara an'ilay tompon-trano. Iza no mahitako? Mety hoe ho fianakaviany koa izy angamba e! Dia rehefa avy miresaka aminy aho dia miresaka amin'i Razaka indray avy eo e. Eny ary e. Zay fa lasa aloha fa miomàna dia mba mandeha mianatra amin'izay ry Fanja. Za andeha hiasa. Any aho dia any e. Eny dada. Lasa nifindra hono ilay ramatoa mpanera fa tsy mipetraka ao ambony soa intsony. Fa ahoana koa ary izany e? Izay olona rehetra nanontaniako ohatran'ny hum hafahafa izany daholo. Hum. Hum. Andraso ny dadaben'i Tiana mihitsy no resahako ka. Dia izay kely ny nofiko ry Tiana. Ilay ankizivavy tompon'ilay porte-monnaie kely a, hitako mihitsy io nofisiko io. Asa inona ny dikan'izany? Hum. Fa ty izy hoe nivoaka avy ao anatin'ilay trano kely sy nenjehan'i Gema hoa nahagaga ahy. Sao dia mba mahafantatra zavatra ki ndry a! Izy io Onisoa io ki a! Hum? Hum, Zany akia tsy avelan'i dadabe anay mitantara zavatra e! Izay no tsy nitenenako tamin-dry hatramin'izay. Fa ahoana akia? Fantatry ndry ve hoa io Onisoa io e? Ie! Fantatro izy. Dia, dia iza akia? Havan'ilay gema ve? Hum! Ny fahatahorana an'iny aza ohatry ny inona ko. Ankizy tsy... Eh, oh, ry Tiana! Tiana! Angaha nareo zao vao mirava e? Oay! Oay koa izany aterako amin'i dadabe. Ndry, zao ve ho avy mirava? Fa avy aiza dadabe mitsaikitsaoka eo aoriana eo io? Avy tany an-tsena re anaka e, tsena ange androany e. Manahoana dadabe an'Tiana? Manahoana retsy a! Ary za zao vao mihevitra hoe efa tonga ato an-trano ato ianao ko. Aa, zao mihitsy izay vao mirava. Ka efa napetrako ao amin'ny toerana eo ihany koa ny lakile anankiray an! Haika mbola tratrako ihany nareo ko. Nanao fanadinana izay dia taratara vao nirava. Hay ve! Mandrosoa ry Fanja, mandrosoa anaka. Aleo aloha handalo fa misaotra e. Mandrosoa fa efa masaka anie ny sakafo e. Tonga dia mihinana fotsiny tsika e. Aa, ny any an-trano koa angamba izay efa vita neny fa misaotra e. Oadray. Aleo zokiny ao aoriana ao. Eny ary ko. Za zao mbola hiverina any an-tsena anefa ko. Veloma dadabe an'Tiana. Veloma anaka, veloma ary e. Tena tsy voalazany ilay resaka fa tapaka tamin'ny fahatongavan-dRazaka tampotampoka. Hum, fantatr'i Tiana hono i Onisoa. Ary taiza izy no mipetraka e? Ary maninona koa aho no manonofy azy toy izany? Hum, tsy ho voavaly izany rehetra izany raha tsy Tiana mihitsy no manazava sy miresaka. Dadabe a! Nanofy an'i Onisoa ange Fanja e! Ahoana? Nanofy an'i Onisoa hoa Fanja alina hono. Nanonofy azy nenjehan'i Gema amin'ny antsy avy ao aoriana, dia i Onisoa mihazakazaka miantso vonjeo mankany aminy. Inona no dikan'izany? Ka asa, ka mety hisy ifandraisany amin'i Gema angamba ny... Ny zavatra nahazo azy telo mianaka tao? Za mino a, fa misy lolo io toerana io ry dadabe a. Efa. Sao dia tokony tantaraina amin-dry zareo ary ny zava-marina nitranga e. Aoka aloha ry Tiana a. Aoka aloha fa aza malady ny tantaran'izany ianao e. Aoka mihitsy aloha. Tena efa nanindry mandry ahy mihitsy fa i Gema no anton'ireny fahavoazana ireny fa ny fomba nataony sy ny zavatra nataony izao no tsy fantatro ko. Dadabe e! Ahoana anaka? Manontany an'i dadabe ange ahy e! Variana be dadabe o! Hay! Ho hoe ahoana e? Fa mbola hiverina haninona any an-tsena indray hoa dadabe e! Ka mbola misy zavatra tadiaviko any fa haka vola fotsiny no diako taty e! Tsy ampy ny vola teo an-tanako ange e! Hidio tsara ny trano raha mandeha miverina mianatra ianao an! Mbola amin'ny telo izay vao miditra androany hariva fa manao fanadinana. Oadray! Za mety amin'ny efatra sy sasany anie na amin'ny dimy vao tonga raha mbola miandry olona e! Izay fa lasa? Eny ary e! Neny ô! Iny. Dada fa tonga sady mitondra tomobile. Ohatray. Fa handeha indray nga ianao no mitondra fiara? Hum, misy entana anankiroa amin'ny baoritra izay ny entiko ao e. Fa masaka ve aloha ny sakafo e? Ie, efa vonona ao ka. Fa hono ary Dada? Hum. Nandeha tany amin'ilay mpanera ihany angaha Dada? Eh, tany mihitsy ihany koa fa eh, tsy eo intsony hono izy e. Ohatran'ny hoe lasa nifindra angaha? Nifindra? Eny hoa. Ka zaza ange mba gaga ry Fanja e. Hum, aleo i Razaka no anontaniako e. Izy nefa tsy eo izao raha hoe ao dadako. Lasa niantsena ange izy e. Hay, ka aleo ary rahariva izany e. Avia aloha misakafo daholo e. Mba batanareo telo mianaka kely le entana amin'ny baoritra ao anaty fiara ao fa mba hitsotsotra kely aho aloha e. Andao rankizy a. Ity iray ity a, batain'i Fanja, dia ity bataiko. Hay. Aleo entiko ry Neny a! Aleo entiko fa zakako nge io e! Aiza hoa? Aleo bataina indray izany iny ry Fanja fa ity ho entina a! Hum, dia Neny ange tsy mitondra fa Saïda ihany no mitondra e! Bedohiky a! Miherin'entana ery nefa tsy hita izay aina. Fa ahoana mihitsy e? Odry, jereo fa zakako tsara ara ilay izy. Dia aiza anefa ny asiana an'ireto ry Neny a? Andraso e! Tsy hitako anefa izao izay. Aleo aloha atao ato ambadikin'ity paravent ato ity e! Eto atao mba tsy hifangaro amin'ireo entan'olona be dia be ireo an! Eto amin'ny sisiny eto? Ie. Oay! Oay! O ry Neny a! Tonga dia natotan'ny tanjona teo ambony entan'olona ilay baoritra nentiny. Inona? Ka jereo ange e! Nianjera daholo ilay baoritra n'olona nifanongoa teo. Dia raraka daholo ny entana tao. Andriamanitro! Tanjona! Fa ino ty nataonao e? Miherin'entana nefa tsy mahazaka akory e! Ka zavatra malama be nge ny tanako dia mibolisatra ilay izy fa tsy voaraiko ry Neny e! Tsy fananiko iny. Eh, fa inona izao e, an? Eh, fa misy inona ato e, an? Tanjona ihany io e! Jereo anefa, tapitra aparitaka daholo ange ny entan'olona reto tato anaty baoritra tato e! Hum, tsy maintsy alamina averina tsirairay amin'ny toerany ireto zavatr'olona ireto. Ao haingana e! Eny ry Neny a! Eny ry Neny a! Le baoritr'olona ary ty tsy mba miboraka ko. Ah, aleo fa amboariko io e. Dia alamino fotsiny aloha ireo entana amin'ny tany ireo. Jereo fa lozan'ny tanjona mamadibadika tsirairay an'ilay kahian'olona indray nge e. Dada ô, jereo nge tanjona e. Ô ry tanjona! Oay e! Mitovy kilasy amiko ity ankizy ity. T-cinq izy sady ankizy lahy ohatran'ny ohatran'ahy koa. Herizo ny anarany. Sady mahay izy izany a! Jereo ange e! Dix-huit sur vingt daholo ny naotiny. Avelao hoa! Mampirina anie no asaina ataonao e! Jereo fa mbola avadibadiny koa ilay baolina an'olona. Ento aty iny e! Nosintomin'i Fanja mafy be taty an-tanako ange ry Neny ilay boky dia nipitika ilay sary tao anatiny e. Fa inona ary ireto ataonareo dahy ireto e? Alaivo iny ry Fanja a! Ity fa vita ilay baoritra e! Dia avereno ao anatiny ao daholo ireo zavatr'olona ireo e! O, Andriamanitro! Fa misy inona ry Fanja a? Dada sy Neny a! Inona indray? Jereonareo anie e! Ty, ty amin'ny sary ity ilay zazavavy hitako tao anaty nofy. I Yonosoa. Aiza hoe izany e? Io. Oay e! Dia ity koa ilay ankizy lahy niditra tao amin'ny efitranonay sy Fanja. Angaha? Ilay niseho tamiko ry Dada sy Neny a! Io ilay tompon'ilay gorille fa tadidiko tsara. Oay! Izany ve? Tena marina ry Neny a! Iny anaovany iny aminy iny mihitsy izao ilay akanjo. T-shirt mangamanga misy soratra hoe RM. Jereo ange e! Fa, Eny tokoa, to. I Tanjona, fa maninona ianao? Toa mivandravandra be. Herisoa. Herisoa ny anarany Neny a. Tanjona. Herisoa. Tanjona. Safy Tanjona, Roland a! Fa, fa, fa maninona e? Io. Tanjona, Tanjona. Ao ianao aloha hibatako azy ireo any ambony ka. Dia angalao rano mangatsiaka any Fanja, haingana ianao e. Haingana e, ndana haingana. Hmm, ka mandroso ianao ry Tiana. Eny tompoko. Fa nanahoana hoe tanjona izany? Efa tsy dia naninona izy ka. Io izy io efa nahatsiaro tena. Hum, fa ahoana aloha e? Tsy mbola tonga ao nga Razaka dadabe anao ka? Mbola tsy tonga ao izy ry dadan'i Fanja a. Hum. Ay, mipetrapetraha aloha ianao e, mipetrapetraha ry Tiana a. Eny tompoko. Efa nolazain'i Fanja anao angamba ny zavatra nitranga teo a, talohan'ny nahasafotra ny tanjona. Eny tompoko. Ee, ka ity aseho anao ilay sary e, ity ilay sary. Io. Toa izy tokoa ireo, Ionosoa sy Herizo. Miala tsiny aminareo aho ry dadan'i Fanja sy maman'i Fanja. Nirarahan'i dadabe mafy aho mantsy tsy hitantara n'inon'inona mantsy koa. Izany no antony tsy nitenenako momba an'ity trano ity mihitsy. Ity trano atsimo ity. Fa misy inona ry Tiana a? Fa inona no marina ny zavatra nitranga teto e? Hein? Izao no tena zava-marina nisy teto ary e! Roa taona sy telo volana lasa katroka tsara izay, dia nisy olona efa mianaka toa anareo izao an, nipetraka tato amin'ity trano ity. Randrianasolo sy i Seny mivady ary Ionosoa sy Herizo zanany. Efa tsy salama ilay Randrianasolo dadan'i Ionosoa tamin-dry zareo nifindra tato. Ary nihanarary ihany izy. Dia efa bolina taorian'ny nahatongavany tato dia maty izy. Andre. Dia izy telo mianaka irery ve sisa no tato? Ie, izy telo mianaka irery sisa. I Seheno sy Ionosoa ary Herizo. Enim-bolana nipetrahany tato. Taorian'ny nahafatesan-dRandrianasolo nefa dia nisy zava-doza nitranga indray. Inona indray no nitranga? Tsy hita ny nalehan'izy dahy fa angamba very. Ah! Eny e! Very tsy hita izy mianadahy hoa e! I Onisoa sy i Herizo. Dia hatramin'izao ve izany ry Tiana a? Hatramin'izao. Tsy ho hita hoe nankaiza. Andriamanitro! Nefa ve kay efa nitadiavina? Ie, nitedavina. Hatramin'ny polisy sy ny zandary tety aza nitady daholo. Ny olona sasany tety amin'ny manodidina koa. Hatrany anaty rano. Sao hoe maty an-drano e! Fa tsy hita mihitsy hoa. Tety an-tanàna ve sa tany am-pianarana? Tety an-tanàna ka! Hay! Izy dahy anie tsy mbola nianatra e! Hoe hiandry ny dadany ho tsaratsara hono vao ampidirina. Kanjo. Hum. Tena mampalahelo izany e. Mampalahelo e. Sendra nandeha nianatra aho no nitranga izany zavatra izany. Dadabe koa tsy teto fa tany an-tsena. Hum. Ny nahazo an'ilay seheny ireny no tena lozako. Hita hoa. Raha za angamba dia lasa adala. Nandraiky narary fo mihitsy izy e. Hum, saiky tsy nahataty ihany. Be dia be ny olana. Za tato foana satria zay sy Onisoa moa mpinamana be na dia zandriko roa taona aza izy. 12 taona izany izy tamin'izany e? 12 taona izy, dia za 14 taona. Ary Herizo an, folo taona nitovy tamin'ny tanjona io mihitsiny. Dia ahoana ny fomba nipetrahan'ilay seheno irery tato ka? Niala teto mihitsy izy, folo andro taorian'izay fotsiny. Nody any Majunga fa hoe any hono no misy ny nenitoany angaha? Dia ny olona no nanambatra vola nataony frais. Ary ny vaomieran'ny fokontany no nanatitra azy tany amin'ny fiantsonan'ny fiara ho any Majunga. Tany Antananarivo izany e! Dia tsy nalainy mihitsy ve ireo entana ireo hatramin'izao? Tsy nalainy ka! Io lafaoro anaovanao gateau io izao an, an'azy io. Any se ino? Ie! Manao karazana mofomamy sy mivarotra izy. Izay ny asa nivelomany tato. Nony maty ny vadiny. Dia hono hoa, tsisy nipetraka intsony tato ve izany taorianan'izay ka? Rakotomanana tompon-trano no nipetraka tato. Dimy volana nipetrahany tato dia narary tato koa izy ary nalain'ny zanany mody. Ohatry, efa tsy salama hatrany koa? Hum, salama tsara izy tonga teto fa asa. Fa inona no aretina nahazo azy e? Eny hoa. Aretin-tsaina. Oay! Lasa adala Rakotomanana. Andriamanitro! Nirediredy sady nandrongatra ny fampitolomana tato izy. Andriamanitro! Ary ohatry ny trano voaozona mihitsy ity trano ity raha izany ka! Hitako ary ny tonga dia tsy azoazoko tamin'ny voalohany. Fa aleo aloha handeha ry zareo a! Za irery mantsy no ao an-trano ao zoko. Mandehana ary e! Dia misaotra betsaka anao a! Tsisy fisaorana ry maman'i Fanja a! Dia izao ry Tiana, mba lazao dadabenao fa ho any aminy any aho rahariva raha rehefa tonga avy miasa e! Mba misy resaka kely ataoko aminy. Eny tompoko. Veloma nareo! Veloma Tiana a! Humm! Tena ohatry ny tsy tamana ato amin'ity trano ity ary dada sy neny ka! Marina e! Humm! Ho hita eo re izany e! Humm! Tena trano misy lolo ity ka! Sao dia harary ato koa marina e! Hum! Ilay izy aloha dia tsy tsara toerana e! Raha izany no zavatra nitranga tato dia tena hum, tsy tsara hitoerana ela mihitsy ato. Ka andeha hiasa aloha e, rahariva miresaka fa dry, Frantsa angaha tsy mianatra ka, an? Amin'ny telo izay miditra ka, manao examen izay. I Tanjona kosa angamba aleo tsy hiverina hianatra aloha androany hariva ka. Eny e, aleo izy aloha hijanonako. Zay fa lasa aloha e! Gasy Tantara Gasy. Misy mandona izany ry Frantsa, ndana hoe mba jereo azafady e! Dadabe an'i Tiana! Manao ahoana ianao tompoko? Manao ahoana ianao anaka? Hono hoa, ao ve ireo ray aman-dreninao e? Ie, ao izy ka. Mandroso e! Eh, Mandroso. Anaka. Ah, Ingahy Razaka. Eh, manao ahoana ianao? Manao ahoana ianao tompoko? Eh, manao ahoana nareo tompoko? Manao ahoana? Eh, salama ka, fa vao saika ho any aminao mihitsy aho io izao ko. Ka ie, za koa aza naheno tamin'i Tiana fa hoe mitady ahy hono ianao ko. Izay no nandehanako aty izao ko. Ah, ka izay mihitsy ka. Ah, ka mipetrapetraha ary aloha ianao e. Eh, mipetrapetraha ary dadaben'i Tiana. Eny e, misaotra anareo e, misaotra indrindra tompoko. Hmm, ka eny ry Ingahy Razaka. Eny tompoko. Asa na efa mba nahare sombintsombin-dresaka tamin'i Tiana ihany ianao amin'ilay zavatra nitranga teto e? Eny e, efa naheno tokoa aloha aho e. Hmm. Ary efa nitantara tamiko ombenombeny ihany koa anie Tiana tamin'ireny hoe nofin'i Fanja sy ilay hoe poketra kelin'i Onisoa hitany tao an-tranon'i Gemy ireny e. Dia gaga aho ary tena lasa saina mihitsy aloha e. Ie, ka tena mahagaga tokoa nge e. Fa zao aloha e, za no miala tsiny kely e, satria tsy navelako hitantara na inona na inona mihitsy Tiana satria voalohany indrindra aloha ny antony dia tsy te hanakorontana sain'olona sy handrebireby olona amin'izay tantara efa lasa taloha tany kosa e. Faharoa amin'izany tsy nampoiziko hoe mbola hisy zava-dehibe hitranga toy izao aty aoriana raha tsy ianareo efa mipetraka eto izao ary farany efa nanana eritreritra ihany aho ny hitantara aminareo kanjo moa ny an'i Tiana efa lasa aloha ka dia izay sy izay ny tantara aloha raha ny momba an'ity trano ity e. Ny ankoatr'izay asa izay mbola tianareo ho fantatra tsy fantatro. Eny e, ka gaga tokoa aloha satria raha ny nahitako an'ity trano ity dia mpanera. Izany hoe iray volana talohan'ny tsy nahatongavanay teto izany e. Dia hono hoa, mpanera iza? Vehivavy atao hoe Razay izy e. Razay? Mipetraka any Ambonisoa any. Ary nitady azy tany mihitsy aho anikeo maraina. Saika hoe hamotopototra azy indrindra ny momba an'ity trano ity e, sy izay tompony tato. Kanjo moa dia talanjona raha nilazan'ny olona tany fa hoe efa tsy ao intsony izy fa efa nifindra. Ary tsy fantatry zareo mihitsy izay toerana nifindrany na ny nalehany e. Hitanao ary izany? Izany no maha mpisoloky azy ary mino aho fa nandositra izy taorian'ny niraisany vola avy taminareo. Satria izao an, ity trano ity anie ka tsy navelan'ny zanak'i Rakotomanana nampanofaina intsony e! Indrindra tamin'ny fotoana nangalan'ny rainy teto ary taorian'ireny zava-nitranga teto ireny e! Izay no nahagaga ahy nahita anareo tonga teto ireny indrindra ko! Ka ny tsy azoko ange dia izao e! Raha izay mihitsy no nanome anay ny fanalahidy dia nolazainy fa hoe efa notenenina tamin'ny tompony ange hono e! Tsy marina izany notenenina tamin'ny tompony izany e! Fa ahoana ka? Tsy maintsy izaho no nafaran'ireo zanany raha misy izany. Izao manko, izahay sy Rakotomanana anie teto ka nifampitondra toy ny mpirahalahy e! Trano tsy misy avaratra. 25 taona no efa nipetrahako teto ary fantatry ny zanany aho fa ny mpanera aty tsy misy fantany izany ity e! Ka ny tsy azoko ange dia izao e! Taiza ary no nahitandra izay ny fanalahidika an? Ka asa, mety ohatra ve hoe nanana ny double tany aminy angamba satria izy ihany no efa nampiditra an-dry Randrianasolo sy ry Seheno tato raha tsy diso aho an! Izay tokoa angaha? Ka mino aho fa ilay fanalahidy tany amin'i Seheno no nateriny tany aminy tamin'izy handeha satria tsy napetrany tany amiko e! Dia iny no nomeny anareo. Marina tokoa izany. Humm. Herintaona ity trano ity tsy hisy mpanofy intsony taorian'ny nandehanan-dRakotomanana mody any amin'ny zanany, izy narary izay. Ary raha ny olona ety koa aloha ka mbola mahalala ny tantara rehetra tsy hipetraka amin'io trano io mihitsy e! Na dia ho atao hoe 5000 aza ny hofany, indrindra ange ka tamin'ny Gema mbola teo. Gema? I Gema le lehilahy nipetraka teo amin'io trano kely andrefana io? Ie, folo taona nipetrahany tao ka. Ary tany novidiany tamiko anie io nanorenany trano kely io e. Hay ve? Ie, fa tsy fantatr'i Tiana izany e. Tsy fantany koa raha hoe mpandrafitra ny raharahany tao, hanao sary sikotra. Misy anefa milaza fa hoe mpilalao ody ratsy koa izy ko. Mpilalao ody? Eny e, mpilalao ody ratsy mihitsy e. Za moa tsy dia makao loatra e. Tsy dia mifandrairay aminy kosa indrindra taorian'ny nandrenesako an'izany asa ratsiny izany ko. Ary za aloha izao an, nanenina mihitsy aho ny nivarotako an'io tany kely io tany fa izany hoe tsy azo naverina intsony moa ny vola ary efa misoratra aminy ny tany dia mandoto tanàna mihitsy ilay zalahy iny ko. Ka izy anefa ohatran'ny hoe tsisy mpandova. Sady tsisy mipetraka intsony ao sa? Ie, izay aloha e, izy anie tsy niteraka e. Hum. Izay havany izao no tsy fantatro fa efa herintaona koa io trano io no foana teo e, taorianan'ny nahafatesany izany e. Le hoe maty an-drano moa? Ah, ie, maty an-drano tany ambany andrefana tany Gema. Hum. Raha io trano io aloha dia tsy mahagaga ahy raha hoe nisy lolo e. Raha ny fomba fiainany tao aloha dia izany mihitsy. Satria nahoana hoy dadabe ny tiana ka? Ka izao e. Aha. Tsy mazavazava saina hoa le rangahy iny, ary mety mitombina mihitsy ny filazan'ny olona sasany hoe mpilalao ody ratsy izy. Ahiako izany aza no fototry ny zavatra rehetra nitranga tato anatin'ity trano ity. Randrianasolo maty tato, Rakotomanana lasa adala. Sy izy mianadahy ve tsy hita? Ah, ie, matoa misy lolo miseho toy izany koa ato amin'ity a, ela ny ela anie izany dia ao raha re olona e. Eny hoa. I, za efa miteny an'i dada sy neny mihitsy fa misy lolo ato ity trano ity. Iny sary iny izao a, Porofo fa tena ankizy nipetraka tato mihitsy ireo niseho taminay sy tanjona ireo. Io ny soa sy hery zo e! Ny tonga dia nahalalan'ny tanjona ny anarany koa ange no tena nahagaga anay ry dadabe Tiana e! Hum, efa hoe nisy feo niteny tamiko aho teo am-pototsofiko hoe Herizo ny anarako, dia tonga dia fantatro. Izay foana ange no lazainy anay teo e, taorian'ny nahatsiarovany tena. Hum, tena mahazendana tokoa anie izany ry olona e! Izany hoa! Za aloha raha mbola tao i Gema dia tsy navelany nipetraka tao mihitsy nareo e! Tsy navelako mihitsy nareo satria ankoatry ny filalaovany ody ratsy dia manahy aho fa Ahoana? Mpangala-jaza koa izy iny ka! Ah! Tena marina ve ry dadaben'i Tiana? Fa ahoana e? Ka izao mantsy aloha an, nisy fotoana nanarahako maso azy iny, andro vitsivitsy. Miala ao an-trano ao izy an, Efa harivariva amin'ny dimy iny na amin'ny enina ora hariva iny dia tsy mody raha tsy alim-be. Indraindray aza efa any amin'ny amin'ny folo alina, amin'ny 11. Izany ve? Ary intelo aho izao no nahita azy mivimbina kitapo mavesatra tao an-tsorony. Ny paozin'ilay kitapo nefa tsy toy ny hoe entana mibontsina fa toy ireny olona na ankizy angaha no marimarina kokoa. Andriamanitro. Dia fonosina ao anaty gony sy atao ireny atao an-tsoroka ireny e, mavesabesatra ireny e. Andriamanitro. Tena marina e. Nahavatra miari-tory mihitsy aho tamin'izay. Dia indray alina naheno feon'ankizy mikiakiaka tao anaty ala kininina andrefana tao. Sao dia mba io Soa sy Herisoa izany? Aa, mbola tsy very anie izy mianadahy tamin'izay e. Mbola tsy very ireo. Dia izany no tsy nitantarako zavatra betsaka tamin'i Tiana satria sao hampitahotra azy e. Indrindra fa velon'ny gemy indrindra mantsy no irery eto an-trano eto foana izy, izaho rehefa mandeha any am-piasana iny. Ka rehefa izy irery no eto dia raharahako mafy mihitsy mba tsy handeha hiodiody eny akaikin'ny tranon'io gemagema io. Marina aloha izany e! Raha olon-dratsy ohatr'izany no iraisa-monina ko. Tandremo fa ny tampoka anie tsy mahalehilahy e! Ary raha malina aza mifiazo tokana ko. Ary sao dia mba Sao dia mba. Sao dia mba inona no tian'i Fanja ho lazaina e? Ka sao dia mba i Gema ihany hoa no naka an-keriny azy dahy? Io Soa sy Herizo ve? Ie. Ka za aza mba mieritreritra an'izany koa nefa tsy nisy olona hoa teto an-tanàna tamin'ny fotoana nahavery azy mianadahy e! Na ny reniny aza tsy tao mihitsy tamin'izany ko. Ka efa mba nosavanareo ve nefa ny trano? Efa nosavainay ka, fa tsy nahitana na inona na inona e. Efitra iray fotsiny anie no ao dia lakozia mihidy kely izay no ao e. Hum, hitako io ka. Hitanao? Ie. Feno karandoha vita sary sikotra milahatra mirentirenty ery ambony an'ny tazera ery. Fa taiza ho'a no nahitan'i Fanja an'izany e? Nga Fanja ity mandehandeha maka ery amin'io trano io ka a? Ka. Nandeha nanidy an'ilay varavarana teny izy tamin'izay ilay nilalao baolina. Hum, niditra tosa izy ity naka. Aa, inona tsara? Ahoana anaka? Oviana ary maninona tao nareo ka a? Eny ho'a. Taorianan'ilay jiro hitantsika nirehitra dia dia niditra tao za sy izy. Dia tao no nahavoan'ny fantsika ny tongotr'i Tiana. Andre gaigy ô, hay ve e! Dia inona ho'a no nataonareo tao e, an? Inona ry Fanja an? Ka nandeha nijery sy nanamarina izahay raha hoe nisy olona nandrehitra jiro tao. Kanjo tsisy. Tsisy na dia jiro lampy aza. Tsisy maritoa sy fiasana akory afa-tsy tsofa sy antsy. Tena mba sahasaha koa ange nareo izany e! Tadidiko ry Neny a! Tamin'i Fanja le maimbo be ny akanjony dia nandeha nandro izy dia tsy niteniteny tamin'i Neny. Maimbo? Ie, maimbo be koa ny akanjon'i Tiana tamin'iny ary naniraka azy mihitsy aho handeha handro. Ny tongony sady nikotringana ratra tamin'izay. Ka latsaka tao anaty lavaka ny tongotro ilaniko. Misy lavaka lalina be ao ambany gorodona ao an-tranon'i Gema ao. Inona tsara hoe anaka? Misy lavaka hoa ao! Dia misy fofona maimbo be mivoaka avy ao. Tsy, tsy, aoka fa mazava. Ny, ny inona no mazava ry Ngarazaka a? Ka misy toerana miafina ao izany fa tsy nosavaina tamin'ireny fotoana ireny satria tsy hitanay kosa e. Ka mety. Manaporofo zavatra be dia be izany ireo olona. Amin'ny firy izao azafady hoe? Amin'ny firy izao? Ah, amin'ny enina ora hariva izao ka. Ka ahoana? Ah, ah. Aleo indray rahampitso maraina isika mijery an'izany a. Asabotsy manko rahampitso. Raha ohatra ka hiaraka hijery amiko nareo dia na izaho irery no handeha, tsy maninona izy e. Ah, zao e, tsy maninona fa ho jerena miaraka raha izany e. Ay. Dia amin'ny firy ary izany no alainao eto ry Karazaka ka? Ka alaivo eto amin'ny enina sasa-maraina e. Ianao sa sa maika hiasa ianao amin'izany ka inona no. Eny ary e, raisinao eto aho izany e, izay no atao. Za koa ny andeha hijery. Ary Fanja ka? Za koa. Eh eh, tsisy idirana ankizy izany a. Ka mahazo mitazana eo an-tokotany re izy e. Izay fa lasa re ry zareo a, lasa aloha e. Eny ary Ingahy Razaka, dia efa rahampitso izany e. Dia efa tafandria-mandry e. Eh, ianao koa torak'izany Ingahy Razaka. Gasy Tantara Gasy. Ka hono ary Ingahy Razaka? Ahoana e? Ity trano ity ve izany tsy nihidy mihitsy e? An? Ka tsy nihidy ity satria ohatry ny tsy nandeha lavitra izy raha ny fahafantarako azy tamin'izay anie. Oay, hay ve? Ka izao e, midira, midira ary aloha. Ah, dia aleo hidanadana io varavarana io fa tena fofona be tsy laitra izany. Midira, midira aty. Eh, ho avy ka, ary sady maizimaizina ange izany. Ah, soa ihany aho fa efa nitondra an'ity lampy tiako. Nareo telo dahy a, Mijanona eo an-tokotany eo aloha an! Eny ry Neny a, eto ihany izahay no mitazana. Hitanareo? Io amin'ny sisiny akaikin'ny latabatra io ilay lavaka noteneniko anareo. Nitototra an'io tapis io ilay izy. Fa izany hoe efa nisy lavaka ve izany tao e? An? Ano ary Tiana? Hay. Voahitsaka fanja ilay gorodona dia nilatsaka. Dia nilatsaka tao koa ny tongony. Ny tongony ilany? Ilany hatreo amin'ny lohany Ay! Ee, tsy mahagaga fa tsy nifantsika tsara anie ilay gorodona e. Dia niainga iny raha vao voahitsaka. Hitanao, jereo. Ity miaingainga eto ity izao, ity izao ilay fantsika. Io misy fantsika io. Io no nahavoa ny tongotra. Aleo voa any fa milingilingiko. Ary ahoana ity ry Ingahy Razaka? Ka andraso aloha e. Tsy maintsy jerena aloha izany izay ao ambany ao an. Ka izao an, aleo aloha esorina dia endahana daholo mihitsy ireto planche ireto aloha e. Isika aloha tokony hanao saron-tava fa tena tsy laitra anie hoa. Hum, tsy laitra ange izany fofona izany mamy. Tena marina izany. Za koa ary izao saika tena za mihitsy. Andraso ara fa misy foulard sy cache-nez manify azo ampiasaina ao an-trano ao e. Ndao fa alaiko vetivety an. Ndreto ary e! Andray, misaotra anao mihitsy. Ary aleo aloha apetraka ireto ko. Zay. Ary zao an, aleo aloha endahana ireto gorodona ireto e, sa hozy nareo? Dia avy eo asiana lavaka omby olona tsara midina ao. Ka misakisana nareo aloha e. Mietaha nareo aloha fa mety hamovoka hitora-jofo be nge eto e. Mietaha rankizy a! Mba omeo ahy kely hoe io marteau be io. Dia omeo ahy koa io baramina io monsieur Roland azafady, azafady indrindra ange. Ah, aleo ataoko ry Ingahy Razaka fa ianao koa ve no andeha hanao an'izany e? Tsy maninona e, ao ary e, ao ataovy aloha vetivety. Ao ary e, alefa, alefa ary e. Hortina a! Ohatran'izany mihitsy ilay feo henoko. Dia misy jiro manjavozavo ohatry ny ohatry ny torche tazonin'ny dadabe anareo iny. Ka izao zavatra ho avy izao izany no azon-dry nofy? Sa fahitana moa izany? Satria tena hita? Ie. Asa. Angamba. Mahagaga izany an! Zay e, zay. Ok zay Monsieur Roland. Ay, mety ve? Zao kosa ve tsy ho omby antsika midina ao e. Ay. Ary zao an, aleo aloha za no midina aloha e. Dia atolory ahy kely aloha io tady mazaka io azafady e. Azafady an. Efa nasiako vona mafy aloha mba azo idina ny iniko. Ay, ka tsy aleo ve aloha tsilovina ka? Ka tsilovy mihitsy aloha fa tsisy n'inona hita ato ko. Sao dia misy biby masiaka ao? Hum, tsisy an'izany ao e. Ahoana? Ze any amin'ny zorony any aloha no tsy fantatro fa ny zavatra tazako eto izao dia ohatran'ny misy entana ato ko, misy entana. Entana inona e? Inona? Ndraso e, ndraso e. Ah, gony vitsivitsy, ee. Vitsivitsy? Ein, dia ohatran'ny misy zavatra ato anatiny satria mibontsina ko. Hum, sao dia mba ankizy izany ry dada a. Chut, mangina tanjona. Hum, Herizo izao no ao e. Mangina ho ahy ianao. Io indray ianao fa teniteny foana. Za alefako mody eo ianao a. Ah, aleo aho eto ihany ry neny hijery fa tsy hiteniteny intsony aho. Dia Ornia Razaka? Ahoana e? Misy kesika koa nge ireo e. Ka Ka raha izany ry Ingahy Roland, aleo mba hidina amin'izay ary aho. Eny ary e, ndao ary e, ndao. Somary somary tazony ihany a. Ah, aza matahotra ianao fa tazominay mivady mafy ny tadika, aza matahotra e. Ah, izay ka, tonga ihany ko. Ah, Ingahy Razaka? Ahoana e? Lalina ve sa ahoana e? Tena efa ho telo metatra eo angamba. Ay! Andriamanitro, izany fofona ato, dray dray dray, ary tena feno entona ny ato izany e. Dray, inona daholo ireto miantokantona eto ireto e? Dray, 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 ty, ty zao to, to rojo vy faraingo fanatonon-kena izany. Dray, ary izy koa to misy tsofa. Oadray, ary ry to antsy isan-karazany izy izany, ho aiza izany antsy? Tena latabatra be koa itsy anjorony itsy. I, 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 inona ary ireo matory eo amboniny ireo e? I, i, ary marina tsy to, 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 tolapaty, to, to, tolapaty anankiroa ireo mandry eo ireo. Ary ankizy anie izany e. Andriamanitro, io Onisoa sy Herizo ireto loza marina. Ingahy Razaka, Ingahy Razaka, fa, fa misy inona e? Ah? Inona ny hitanao ao? Inona ny hitanao ao? Afaka midina aty ve ianao, Monsieur Roland? Afaka midina? Ie, tsy maninona ka, tsy maninona. Ao aho, ampio ny fanja sy tanjona, avia. Ao, tazomy ny tady, hanampy anareo amin'ny tady. Zao? Aa. Zay. Fa, fa ahoana daholo ireto e? Inona daholo ireto ry dada zaka? Ah, Oringa Roland, jereo, hitanao ireo? Ino a? Antsy, rojo, faraingo vy, tsofa, sy ny sisa ireo e. Atao inona daholo ireo ry Ingahy Razaka a? Ka hamonoana olona ko, any an-dahiny hoditr'olona angamba na hanalana ny taovany sy ny taolany. Ah, Jereo ireo anaty gony ireo. Hitanao ry io io tazanao eo io, jereo io. Andriamanitro, to to tolapaty dolo reto ry Ingahy Razaka, tolapaty dolo. Eny e, ary ireo izany no mamoaka fofona eo an. Izao ny porofo fa tena mpangala-jaza marina iny. Ary tena mpamono olona i Gema no sady mpilalao ody ratsy ihany koa. Asa, entina hamitahana sy hanaovana vonoka na hanembohana ireo olona na ankizy tiany ho samborina angamba. Jereo, jereo io gony iray io fa feno, tena feno tapa-kazo. Ary iretsy ambony iretsy toa tavoahangy milahatra feno ody daholo. Ry lanitra ô! Ary izao vao hitako koa izy mianadahy marina izy ireo. Izy io ny soa sy zo e. Tsilovy itsy, tsilovy itsy amin'ny zorony ambony latabatra lehibe itsy ange. Tsilovy. Hitanao io? Andriamanitra ô! To tola tolapaty. To to tolapaty e. Fa misy inona ry dada? To tolapaty. Eh, Tôlapaty ry Tiana a! Tôlapaty e! Misy inona? Tôlapaty hoa! Inona no hitanareo ry dadabe a? Io misoa sy hery zao ve ireo e? A? Eny hoa! Mbola io hitanao, mbola io mihantona io ny tongony. Io, io koa ny volo lavan'io misoa sy le rojo kely iny e, iny le fanaon'i Hery mihitsy io hitanao io. Inona? Ndao hiakatra ry Razaka, ndao hiakatra dia ndao hiantso zandary e, marina e. Marina aloha izany e. Gasy Tantara Gasy. Vita soamatsara any amin'olona aloha ry izy mianakavy a. Tena vita aloha. Ah, inona ry Dadazaka? Oh, ry Ingahy Roland a. Hmm? Tena voaporofo marina izao fa tena mpangala-jaza tokoa ilay zalahy iny. Sady mivarotra izy izany a, no manondrona taolam-paty. Ary taolan'ankizy ange no ataony amin'izany e. Ary izay izany no nitokanany aty amin'ny mangingina aty ko. Nividianany an'io tany kely io tamiko. Satria efa nalaza ratsy izy tany amin'ny nisy azy tany taloha dia natahotra ary niala tany dia izao nifindra aty izao. Loza tokoa ko! Ka efa noahiahiako ihany anie izy iny taloha fa olon-dratsy e! Ah, fa izaho fotsiny nihevitra hoe mpaka rà izy na ohatran'izany. Dia tonga dia tsy azoazoko avy hatrany taty aoriana. Hay ve ry Ingahy Razaka e! Ka izay no nahatonga ahy hanara-maso azy. Ary mino aho fa ao anatin'ilay rano be ao andrefana ao no fanarian'izay taova maloto tsy ilaina na ny ran'izay olona novonoiny ka. Izany ve? Sanatria, ity no tsy nolazaiko anareo e! Inona ry Ingahy Razaka a? Nanatrika ny nahafatesany tao anatin'ny rano tao mihitsy aho. An? Dia, dia ahoana ka? Ahoana ny fandehany an? Nibolisatra izy, nanipy zavatra tao anatin'ny sachet izay, dia tonga dia latsaka tao. Nisarangotra hiakatra ihany fa ee, tsy tafakatra e! Nilentika dia nilentika tao satria navesatra ko. Ary mety tsy mahay milomano koa angamba Ingahy Rainy. Lalina be manko io rano io. Hay ve ry Ingahy Razaka e! Ka tsy izany koa manko e! Mba nihazakazaka ihany aho hoe handeha hamonjy azy fa tsy tratrako intsony e! Za manko tery ambony somary lavidavitra tery no nitazana, mandra-pidinako teny efa tsy. Hay ve ka ohatr'izany izy? Ie dia niakatra aho niantso fokonolona sy zandary, izay sisa no mba azoko natao e! Ny azy koa angamba efa kabok'Andriamanitra ko. Ka nitodian'ny rano tsy manan-tsiny nalatsany izy e! Tsy nahavonjy azy ny ody ratsy na herin'ny tao ko. Ess e! Ka na ny fieritreretany an'i Younsoa sy Hery ery ihany aza ve? Any tokoa re olona, fa hono tokoa ahy e! Ianareo izany handeha izany nareo ireto ve? Ie, handeha hifindra rahampitso izay ka. Marina aloha izany e! Izany hoe efa nahita trano moa izay ary akaikikaikin'ny fiasana anay ary dia any no hifindra e! Hay kosa, tsy lavitra io ka. Afaka mifampitsiditsidika tsara tsika e! Ny ankizy koa moa miara-mianatra ao ihany ry zareo ko. Ka marina izany Razaka, tsika indray tsy mifanary izany mihitsy e. Marina izany e. Dia izay izany Fanja sa ahoana? Veloma ry akia. Veloma Fanja. Veloma Tanjona. Veloma. Veloma dadan'i Fanja sy maman'i Fanja. Ha, hitanao? Ny ankizy toa azy ihany aloha no ataony veloma. Veloma Tiana. Eh, mandra-pihaona nareo ary, mandra-pihaona daholo. Eh, mandra-pihaona ry Dada Zaka. Veloma ary. Gasy Tantaragasy. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Razanabarivoangy Lalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe. Ilay trano atsimo. Novelomin'i. Vanintsoa. Lanto. Oly. Niaraka tamin'i. Faly. Rakoto. Ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo sy nanatontosa.